Ao daholo ve tsika rehetra rehetra? Avia mandro. Mandro miaraka aminà. Ny tarehy izany efa nodiovina tsara teo a, dia tsy dia azo lemana intsony fa ny ambany indray izao no fenointsika. Ohatry zareo a, nisy make up nataoko tany aloha tany aloha, vao haingankaingana ilay izy dia manentana anareo za mba hoe hijery an'ilay izy. Nareo angaha tsisy mijery mihitsy any anatin'ny youtube any, tena mandreraka mihitsy zareo ve rangah 300 fotsiny any anatin'ny youtube nefa nareo mba mijery any ato amin'ny facebook. Hum. Ary amin'ilay youtube-ko anankiray ilay teny vahiny ary zao za efa mahatratra 5000 mpijery anahako any dia tsy haiko hoe ry zareo vahiny indray ve zany mba mijery ny mahafinaritra mijery ilay vidéo fa ahoana re gasy eto zany tsy mba tia mijery vidéo anay e, tsy haiko hoe inona ny blème le malagasy. Dia zay. Hafa ihany izany hoe mandro izany. Tay a! Manasa anareo rehetra rehetra andro. Ireo avy eo vao hosorana savony. Fa efa nisitra savony? Efa nisitra savony iny teo fa izany hoe kobakobanina fotsiny sisa e. Manontany izao nareo hoe le ary toa manao kanto ity sipa ity fa tsy tokony hiboridana. Raha ny tokony ho izy mihitsy dia tokony hiboridana fa izany hoe tsy mety ilay eto amin'ilay telephone eto fa tsy maintsy hoe ampiana akanjo ilay izy. Dia izay ny antony. Zay fa rehefa avy eo indray za ko mi-partage vidéo dia misaotra anareo nijery an'le fandaharana teo.